Miarahaba tompoko volahy sy tompoko vavy, ankafaliana indray no anolorana anao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ary amin'ity anio alahady ity. Atombotsika amin'ny vaovao any an-dranomasina ny rivodoza dia raha ny andro ratsy izay nanalantsika maso hatramin'ny alina moa izany dia any amin'ny 104 kilometatra avaratra somary avaratra andrefan'ny Cap Saint André no nisy ny foibeny ary tamin'ny Efatra ora hariva iteo ny rivotra maitiny moa dia 55 kilometatra isan'ora ary ny tafiotra mahatratra hatramin'ny 75 kilometatra isan'ora. Raha ny fikisany kosa dia mikisaka mianavaratra somary avaratra andrefana izy amin'ny diany 20 kilometatra isan'ora, izany hoe manalavitra ny morontsiraka. Raha ny vinavina mahakasika azy kosa dia anio alina moa izany no mitombo hery izy dia vinavinaina hivadika Rivodoza na dia manalavitra ny morontsiraka izay ary ary mety hahazo ny anarana hoe Ana. Ao anatin'izay ihany koa dia misy izany ny filazana mahakasika ny habetsahan'ny rotsak'orana ho an'ny faritra maromaro ho an'ny tapany avaratry ny nosy iny dia ny faritra Analanjirofo, Diana, Sofia, Sava, Alaotra Mangoro, Boeny, Betsiboka, Atsinanana, tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny distrikan'ny Besalampy, Maintirano, Antananarivo, Avaradrano, Andramasina, Manjakandriana, Ambatolampy, Antanifotsy, Antsirabe voalohany sy faharoa ary Fandriana. Mahakasika ny any an-dranomasina ihany koa dia saika ny morontsiraka manerana ny nosy vokatry ny alin-drano amin'ny ankapobeny dia Mahery avokoa ny onjan-dranomasina ho an'ny morontsiraka manodidina an'i Madagasikara ka dia tokony hitandrina araka izany ary mbola tokony tsy hampiasa ny ranomasina ny amin'ny manamorona morontsiraka rehetrarehetra indrindra moa fa aty amorontsiraka andrefana sy atsinanan'ny nosy. Ho an'ny toetry ny andro kosa indray dia ny fisian'izay rivodoza izay ihany moa no miteraka ny fahamafisan'ny rivotra avy aty atsimo atsinanana, mahazo vahana kokoa izany ny tsoka avy aty atsimo atsinanana izay teraka amin'ny ankapobeny ny amin'ny aty afovoantany dia mandrahondrahona hatrany aloha fa ho maina tsikelikely moa izay toetry ny andro izay miandalana ho any afovoantany makany amin'ny 3 andro makany aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa dia mbola mitoetra hatrany aloha ny orana malefaka raha toa ka mbola misy orana tandrifin-drahona hatrany ny faritra avaratra andrefan'ny nosy rehetrarehetra inty. Raha amin'ny antsipiriany ary ho an'ny rahampitso maraina dia mitoetra izany ny oram-baratra aloha ho an'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny nosy rehetrarehetra iny. Mandrahona ny afovoantany fa raha ny erikerika eny antsefatsefany eny na orana manify. Mbola manorana kosa aty amin'ny morontsiraka atsinanana rehetrarehetra iny. Ny maina izany dia aty andrefana aty amin'iny faritra atsimo andrefana ny faritra Menabe sy Androy Anosy iny. Ho an'ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia mbola somary mandrahona ihany ny afovoantany raha ny erikerika sy orana manify hatrany izy ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany, manorana hatrany ny morontsiraka atsinanana rehetrarehetra, manorana koa ny tapany avaratry ny nosy rehetrarehetra iny, maina hatrany anefany aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia mbola somary latsaka raha ho an'ny aty ampovoantany, 21 ka hatramin'ny 22 izay maripana ambony indrindra izay ary 27 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana. Aty andrefana kosa dia any amin'ny faritra atsimo andrefana iny no somary manevokevoka, mahatratra 33 ny ambony indrindra any amin'ny Toliara any raha toa ka mety ho tafakatra hatramin'ny 37 izany na 38 aty amin'ny atitanin'ny faritra atsimo andrefana. Ho an'ny talata kosa indray dia efa somary misava amin'ny ankapobeny ny faritra maro manerana ny nosy. Mbola mitoetra hatrany nefa ny orana raha ho an'ny faritra Boeny sy Sofia, indrindra moa fa ny alina ary amorontsiraky ny Melaky iny ka hatraty amin'ny faritra Diana. Misy orana hatrany koa ny faritra Sava sy ny faritra tapany avaratry ny iny Analanjirofo iny. Ankoatra izay dia saika maina. Raha ho an'ny maripana kosa dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 22 hatrany aty amin'ny faritra afovoantany. Mbola manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny ambony indrindra moa dia amin'ny faritra atsimo andrefana sy ny faritra Androy, indrindra moa fa ny atitany, ny atitany mety hahatratra hatramin'ny 37 degré celsius hatrany. Hamaranana izay toetry ny andro izay ho an'ny alarobia kosa indray dia Amin'ny ankapobeny, maina ny faritra maro manerana ny Nosy raha toa ka mbola misy tandrifin-drahona kely ihany aloha ny morontsirak'i Sofia sy Diana ary amin'iny morontsiraky ny Analanjirofo sy Antalaha iny. Ny maripana ho an'ny alarobia kosa dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 23 degré celsius manomboka miakatra amin'ny ankapobeny ny maripana saika manerana ny Nosy. 28 ka hatramin'ny 30 morontsiraka atsinanana, 30 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefana, any atsimo aloha no mafana indrindra. Mahatratra 34 any amin'iny faritra Androy iny. Mankasitraka anao nanaraka an'izay hatramin'ny farany, amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.